Nanarana eny amin'ny Broncourt CPE Arembis Plaque Barday Ambomandamina sy eny amin'ny CPE Mangarivotra 10 metatra miala amin'ny Brofokotany. Fidirana ny fahenina ambin'ny folo ny volana septembre. Cour CPE manolotra anao ny vaovao. Talata fafolo ny volana septembre taona 2024 manolotra ny fiarabana ho antsika rehetra izay manaraka ny radio tele nakay amin'ny ity atoandro ity. Fotoana ny fampahalalam-baovao no iarako aminao koa manasana ampanajana mba anaraka izany hatramin'ny farany. Anomboantsika ny fotoana amin'ny ity atoandro ity ny ala teto Madagasikara ny maraina teo ny Papa François taorian'ny fitsidiana nataony teto Madagasikara sy tany amin'ny Nosy Maurice omaly. Misy ny fanadihadiana mahakasika an'izay fa mbola eo am-panomanana ny sary ny teknisiana amin'izao fotoana izao. Hoarantsika eo hatrany rehefa vonona ny sary rehetra. Vaovao manaraka hoarantsika amin'ity atoandro ity kosa dia iampita-kely eny amin'ny commune ambanivohitra Katsepy itsika mitokona ny mpitatitra rehetra izay manao ny zotra ny Katsepy makany mitsinjo nanomboka ny maraina teo. Fantatra fa noho ny olana izay ny atomboka teo amin'ny lozam-pifamoivoizana nataon'ny mpamily ka nafatesana olona ary nitazomana ity mpamily ity eny amin'ny mpitandro filaminana no antony izao fitokonana izao. Isan'ny takeny reto mpamily manao fitokonana ireto ny anaovana fanadihadiana mahakasika ny zava-niseho marina. Teny antoerana ny maraina teo ho ilirany menjanary. Ny taranja malagasy teo amin'ny famoronan-dahatsoratra hatreto no nisy nanano sarotra ho an'ireo mpiadana ho an'ny fanadihana-mpanjakana BEPC teto amin'ny sisikony Majanga voalohany raha nanontaniana izy ireo raha toka ny taranja malagasy sy ny SVT no santaran'izy ireo izany tamin'ny andro voalohany ny alatsinainy fa 7 ny volana septembre taona 2024 teo. SVT maraina koa tamaraina moramora ndray izy moramora tsy dia nisy nanano sarotra loatra fa mahafinaritra daholo izy nivoaka atao. Mianatra riva jerijery kahier riva zao dia ireo mpamily sy ny tompona fiara ao Katsepy tsy misy mety mandeha izy ireo nanomboka ny maraina ny talata fafolo ny volana septembre mangataka ny amoahana ny naman'izy ireo izay voatazona eny amin'ny tandrony filaminana ireto mpamily ireto. Raha mandalo tahaka izao tamin'ny le 31 andro sabotsy ny foalahady nisy accident zay nandalo tao Namakia nisy olo anankiroa maty tamin'ny moto voadona ka ny mahagaga anay ary mampalahelo anay fa misy tôbily anankiray tsy niala avy eto Katsepy izy tsy nainga avy eto Katsepy tamin'io andro io ny chauffeuran'izany voatazona ny fanjakana amin'izao fotoana. Ny tamin'ny asabotsy io mifoalahady zany nisy spectacle atao Namakia karaha fanandalo zany spectacle io dia nahafaty tovolahy anankiroa voadona tamin'ny moto. Ny ray maty sur place ireo nahita anazy fa ny ray mbola tonga any amin'ny hôpitaly dia agny izy maty. Raha misy remarque zay nataony namanay transporteur zany sy vahoaka maro zay nahita azy teo fa tsy dian'ny taxi brosy mihitsy zany nandian'io tovolahy ireo fa misy pneu izay voamarika izay. Ka izay mampalahelo anay na tonga anay na androany zany nandray fepetra raha ohatra ka tsy mivoaka io namanay tsy hainay le olo zay niteny amin'ny fanjakana olo anankiray fa masy teny amin'ny fanjakana atao agnatin'ny districtny Mitsinjo fa io olo io zany no zalahy reto nanandona azy dia leo zany nandray fepetra fa tsy mahazo miboaka zay taxi brosy anao any ary zay tanao io zany andeha hitsaky any Mahajanga zay miandry baka Madaba. Mangataka ny hanaovana fanadihadiana lalina mikasika izao zava-mitranga izao ire mpamily mba hafahany izy ireo miasa tony andavanandro. Natao ohatrany hoe olona nanao zavatra fa tena fa miopefy fa mihoatrany ary tsy manana profo tokony hitondrandreo azy izy satria zay vavolombelona miaraka amin'reto vahoaka dia entinay reto mbola misy mahita ary nisy nahita zay tôbila zay hoe tsy tôbila io tany fa mbola andray fitenena reo avy eo ka zay tompoko mangataka amin'ireo mpitondra fanjakana mba hanao fanadihadiana aingana dia aingana sy maro potitra
fa tsy atao didijadona le lalàna. Matsaro tena mijaly ireo mpandeha satria vao mangiran-dratsy izy ireo no efa tonga teny amin'ny tobo fiantsonany. Tsy misy mandeha ny fiara, efa lany ny vola eo am-pelantanana. Zay mbo mangataka amin'ireo mpitondra fanjakana amin'ity zay voyageur marobe mivorivory eto. Maro nay reto miavy n'Antananarivo ka efa tsy manana vola, tsy manana vola isakafoanana etsonka mba mangataka vahaolana. Maika de maika zay tompoko fa tena mijaly ny zanaka sy ny olona rehetrarehetra. Ao miavy ana Solala, ao miavy amin'ny Tsinjo. Iakatra eto an-tampon-tanàna ny mahajanga ireo mpamily sy ny tompona fiara. Itaky ary angataka ny famoahany naman'izy ireo fa indrindra ny hanaovana fanadiadiana lalina mikasika ny lozam-pifamoivoizana izay nahafatesana olona roa ka natonga izao olana izao. Andrasany rehetra araka izany ny fanapahan-kevitra sy ny tony raharaha. Ialana tsy netona ny fifandosoan'ny sary tamin'ny fiatomboany iny fanadihadiana izay ny zavanisy teny amin'ny commune ambanivohitra ka tsy epy iny. Faraka nefa nitsidika teo ihany ny fanadinana BPC izay nanomboka omaly ary tsy farana ratsy ny alakamisy maraina izao ho an'ireo mpianatra nanao ny safidy A na ny option A ao anatin'izay fanadinana izay. Nisy ny fanadidina nataony mpanao gazety mahakasika ny fahitan'ireo mpianatra ny favitana ny andro voalohany omaly ariva. Voarantsika ny fanampanazavana iarana amin'ny sitraka rarin-jatovo. Ny taranja malagasy teo amin'ny famoronan-dahatsoratra hatreto no nisy nanano sarotra ho an'ireo mpiadina ho an'ny fanadinam-panjakana BPC teto amin'ny sisikony Majanga voalohany raha nanontaniana izy ireo raha toka ny taranja malagasy sy ny SVT no santaran'izy ireo izany tamin'ny andro voalohany ny alatsinainy fa 7 ny volana septembre taona 2024 teo. SVT Maraina koa tamaraina moramora indray izy moramora. Tsy de nisy nanano sarotra loatra fa mahafinaritra daholo izy nivoaka tao. Mianatra riva mijerijery cahier ariva zao dia no matematika rapitra. Moramora ihany fa misy zavatra sarotra dia misy le mora. Inona ny tena nanano sarotra lato? Famoronan-dahatsoratra. Dia ahoana indray ara zany fanomanana ny rapiso? Vita fa ela manko le révision. Dia inona fotsiny sisiny atao rehefa tonga any an-trano? Mamerimerina. Malagasy maraina eo fa SVT ariva ty somary nanahirana kely foana. Inona ny tena nanahirana ny natao anatin'ilay SVT? Le farany, le amin'ny farany misy biologie végétale amin'iny mihitsy. Dia ahoana indray zao ny fanomanana ny rapiso ary? Rapiso tena mipoaka be rapiso. Anatra mamierina kely. Ny fahitako anazy aloha dia mora fa misy zavatra kely tamin'ny malagasy famoronan-dahatsoratra misy tsy azoko tsara. Efa nanao révision foana aloha fa mbola mierina fa mbola tsy hoe ahoana. Tamin'ny famaranana ny andro voalohany io dia maro ireo ray aman-dreny no tazana teny an-toerana ny andro ireo zanany. Ny ankizy manao BPC nataoko eto. Inona tena hoe antony andrasanao anazy? Antony andrasako anazy zany dia le hoe mba mamay courage anazy azy nisy koa zany mbola kely taona loatra izy dia mba manaraka anazy ity satria ohatrany lasy eritrretra be izy le hoe za ohatrany tsisy ray aman-dreny satria ny reny teraka azy miasa. Efa nanomboka tamin'ny maraina tamin'ny nasasana any nefa teto afitatiny mody misakafo fa mitondra goûter kely fotsiny aloha dia mba rehefa mody izy dia mba mamay courage azy karana anazy nanomana naniraniry talohan'ny fanadinana zany dia mombany amin'ny sakafo atao ara-dalàna tsy atao taiterina izy dia alamina tsara mihitsy ny sainany. Mpanala BPC resaka soutenir anazy fotsiny tena antony tongavana eto zao soutenir ny mpanala fanadinana. Efatra maraina amin'ny mademelo arakaraka ny budget io dia arakaraka izay tiany dia mbola tsy fantatra zao fa miandry anazy indray hoe ahoana. Ami amin'ny zanako manao BPC mahafinaritra ahy satria zanako manao BPC zao tena mahafinaritra zaho mihitsy iandrasako izy mandany fotoana eto mihitsy zaho. Sakafo nefa lanjaina tsara sakafo zany efa vita manana tsara mihitsy. Amin'ny 5 heures 4 heures demi fa afoaziny. Raha tsy haivina dia ny alakamisy 12 ny volana septembre ho avy zao vao tapitra ny fanadinam-panjakana BPC manerana ny Madagasikara. Izay mahakasika an'iny fa vaovao mahakasika ny fampianarana hatrany
tonga eto Mahajanga ny solotena avy amin'ny von'ny ministera ny fanabeazam-pirenena sy ny fampianarana ara-teknika amin'izao ankatoko ny fanadinana BPC izao. Nitondrany ireto tompona andraikitra ireto fanazavana ny makasika ny PSE izay fandaram-pianarana napetraka nasiana fanovana avy eo amin'ny von'ny fampianarana ankapobeny. Hoarantsika ny fanampanazavana. Tsy nofoanana akory ny PSE fa nohatsaraina raha ny fanazavana no entiny avy eo anivon'ny ministera ny fanabeazam-pirenena sy ny fampianarana ara-teknika. Maro ireo mbola tsy mahazo tsara io famerenana ny fandaharam-potoana mpampianarana io ka mitondra fanazavana izy ireo. Moa zany nanomboka niditra tamin'ny PSE tamin'ny voalohany nieritreretina ny calendrier scolaire vakansy amin'ny andro fahavaratra ka rehefa nanontaniana zany ny hevitra zany ny hevitry ny olona zany samy manana ny anazy ny isaparitra, misy makafy an'izay de misy mandaha an'izay de mba tsy isian'ny olana zany amin'ny vahoaka malagasy satria zay ny tanjon'ny fitondram-panjakana ny mahasambatra ny vahoaka malagasy. Zay ny matetika averin'ny filoham-pirenena hoe ny vahoaka andrianina ny vahoaka de omena ny tombotsoany sahazazy. Zay ny tanjon'ny fitondram-panjakana amin'izao ka nahatonga ny fitondram-panjakana zany niverina aloha andao aloha averina amin'ny teo aloha ny calendrier scolaire mba tsy hisy ny olana de dinihana miandalana eo ny andaminana azy. Zay nahatonga ny fitondrana zany niverina amin'io. De torak'izay koa zany ny CEPE ny CEPE hofoanana nefa betsaka zany amin'ny hevitra koa tsy mitovy amin'io de naverina satria betsaka amintsika vahoaka malagasy ary reharehan'ny fianakaviana malagasy hoe io fa afaka CEPE zanany ka mba tsy hampitabataba amin'ny vahoaka mba hampilamina ny saim-bahoaka de naverina ny CEPE ary tsy hofoanana ary hisy foana aloha io atoato fa tsisy hoe tsy hisy amin'ny heritonda zany fa ny CEPE de misy foana zay zany aloha zany atreto. Ireto délégation ireto izay tonga manaramaso ny fizotry ny fanatanterahana ny fanadinam-panjakana BEPC ho antsika ato amin'ny faritra Boeny. Misy ny filazana voaray amin'izao atoandro zao eto amin'ny fampahalalam-baovao ny radio TELE NAKAY. Hoarantsika. Taratasy fisaorana izay fianakaviany ravin'andrasana Denis surveillant général ny CEG Charles Ronel mianakavy dia maneho taona ny fisaorana antsika rehetra sy ankanavaka tamin'ny nahalasany ny zanaka malalanay ravin'andrasana Ortanik Ulrich antsoina hoe Tanik vapetraka tany amin'ny fasandrazana Anjanov be fandrina varatra ny razana ka dia manao itaona ny fisaorana antsika rehetra tonga nanotrona sy nampionina ary niaran'zaka taminay ny mavesatra. Tolorana fisaorana itaona ny DRNTP sy ny Cisco ny majanga voalohany niaraka tamin'ireo mpampianatra tsy ankanavaka ny mpampianatra ny CEG sy ny EPP Charles Runel ny fiombenambe ny mpampianatra ny CEG ny mpiara-mianatra tamin'ny maty tao ambondrina Antananarivo ary Antsirabe ny fikambanany tsy mialalao be fandrina varatra ireo iray fiaviana be fandrina varatra Andranovo ireo dokotera rehetra teny Androvo ny service élevage ny mpiara-monina avy amin'ny commune Mahajamba ny piasan'ny banque BFV ny mpiara-monina rehetra tao Mahavoka Atsimo Mahajanga be singanina amin'izany ireo malagasy sy karana tonga nampionina anay ny fitanterana Kofia ny fianakaviana manontolo ny rahavaviny ny anadahany ary ny vadiny singanina manokana ny autopièce de l'océan tsara mandroso ambony ny havana sy tapaka ary ny namana rehetra ialana tsiny ho an'izay rehetra tratranso noho ny afenondrano pelota misaotra indrindra tompoko hoy ny fianakaviana. Anisantsika ny vaovao amin'ny ity atoandro ity misy ny hetsika ataon'ny fikambanana Atena na ny amicale teraka Mayotte Mahajanga amin'izao fotoana izao haritra herinandro ity hetsika ity izay ho hitantsika ao amin'ny lapan'ny tanàna ny Mahajanga. Ny alahady atoandro teo no ny gadona teto Mahajanga ireo mpitarika ny fikambanana Atena na ny amicale teraka Mayotte Mahajanga izay isan'ny loha hevitra voizina ao anatin'ity hetsika izay tanterahana ity ny ady amin'ny herisetra. Hoarantsika ny fanampanazavana. Haritra herinandro ny fiaraha-miasaparitra andiany voalohany nampitondraina ny loha hevitra hoe la coopération régionale dans la non-violence Mayotte Mahajanga
izay nanomboka ny fahavalo ka hatramin'ny 15 volana septambra 2024 ny alady fahavalo volana septambra teo no nigadona teto Mahajanga ireo mivondrona eo anivony Atema na ny amicale teraka Mahajanga Mayotte anatanteraka ny fampiratiana sy famelabelara-kevitra momba ny loha-hevitra izay noresana teo aloha io. Tongavana yato avy agnajary le kabariny hoe viavy tsy atogna tsy vangogna tsy atogna jaly fa manangy zegny mila ajana ke zay zegny na dianay navy ato avy hagnano formation na ny olo avy itsakaraka zay lalagna hoe kabary ratsy atondro manangy tsy atondro manangy koa fa olo ivadiky iovatoetra zay no tsy midoka hoe afaka miresoudre solution jiaby fa zay avy miaraka ndraika le reo topotany le association yetu mitady le solution amin'ny formation zany amin'ny séminaire amin'ny atelier. Inona ary no tanjona amin'ny ity famelabelarana arana adievitra ity? L'objectif premier en fait de cette manifestation, c'est de former les personnes sur le terrain pour que ces personnes puissent avoir en fait les outils nécessaires pour prendre en charge d'une part les auteurs de violences et aussi les victimes de violences. Et c'est principalement axé sur tout ce qui est victime de violences conjugales. Ça peut être des femmes, ça peut être des hommes évidemment. Le programme se déroule sur une semaine, donc il y aura une formation qui sera dispensée à destination de la société civile de Majanga. Ça peut être des leaders associatifs, ça peut être des médiateurs de la commune. Et dans un deuxième temps, ça sera aussi des ateliers concrets de mise en situation. Il y a aussi un temps qui sera consacré à la prise en charge des victimes de violences conjugales. Il ne s'agira pas de les stigmatiser, mais de faire ça de manière anonyme, à huis clos. Et enfin, il y aura une conférence débat accompagnée de questions-réponses. On tâchera de répondre à toutes les questions qui proviennent de tout le monde. Nanomboka ny alatsinainy fasivy ka hatramin'ny 15 volana septambra ny fampiratiana famelabelarana arana adievitra izay tanterana ao amin'ny lapan'ny tanàna ny Mahajanga. Misy ny vahiny raisina amin'ity atoandro ity izay mpikarakara ny kermesy lehibe izay ho tanterana ao amin'ny ekara Tsaramandroso eto indrindra Madame Luziane Atonkavy ary Andrimatoa Bruno. Miaraba anareo tonga soa eto amin'ny radio TELE NAKAY. Tompoko miaraba ny namana mpanao gazety, miaraba manokana ihany koa ny secrétaire ny kermesy izay karakaranay ao amin'ny ekara katolika Tsaramandroso. Omena anareo avy hatrany angamba ny fanazavana manomboka avy ity kermesy ity inona daholo ny zavatra mety ho hita ao anatiny. Ny kermesy izay karakaraina dia kermesy manalazy vita BPC. Amin'izao fotoana izao dia mirary soa manokana ho an'ny ankizy rehetra izay manala BPC dia manasantsika rehetra ihany koa rehefa vita ny BPC zany hoe manomboka ny 13, 14, 15 septembre 2019 ity zany dia manomana kermesy lehibe manalazy vita BPC ao amin'ny ekara katolika Tsaramandroso. Misy ny mampiavaka manokana ny kermesy io omena fahafapo manokana ny kolonga kely dia ny ankizy majinika izany natao mirary dia mirary ny vidim-pidirana ny ankizy dia natokana ho 200 ariary, ny lehibe kosa dia natao mora indrindra dia 500 ariary. Anasana antsika rehetra mpanao vakansa izay mandalo eto amin'ny toerana Mahajanga satria ny tsy mitovy amin'ny any Antananarivo ny kermesy izay atao aty amin'ny province na atao aty amin'ny ekara katolika Tsaramandroso fa manana mampiavaka azy manokana dia ny vidim-pidirana izany tsika mety zatra le 1000 ariary, 2000 ariary fa amin'ny kosa dia ny lehibe dia natokana ho 500 ariary. Ka anasana antsika rehetra misy ihany koa fifaninanana manokana, fifaninanana izay mbola tsy fahitantsika amin'ny kermesy dia fifaninanana amin'ny sakafo. Misy isaky ny ambaratonga misy ny zaza, misy ny tanora, misy ihany koa ny olon-dehibe izay mandray anjara fa misy ny fanomezana surprise, fanomezana manokana ho an'izay rehetra mahazo voalohany amin'ny fifaninanana ny sakafo. Ka dia anasana antsika rehetra
izay le kermesy karakarainy ao amin'ny akara katolika Tsaramandroso ny 13, 14, 15 septembre 2019 ho avy zao. Madame Luziane, inona ny azonao anampina an'izay? Ya, misaotra betsaka na amin'ny fitenenana. Ny azoko anampina an'izay moa dia ny reo antsika izay vonina koa andray anjara zany mba hoe hivarotra na hoe anao zavatra hafa ankoatr'izay dia misy ny numéro téléphone izay apetraka 034 21 627 00 dia ny 032 81 508 45. Zay no azoko anampina anazy dia manasa antsika rehetra mponina Majunga mba hitsidika an'izay kermesy izay atao amin'ny kara katolika Tsaramandroso izay. Manomboka amin'ny firy efa misokatra ny fandraisan'olona amin'ny fotoana io? Ny fotoana dia hosokafana amin'ny fomba ofisialy manomboka amin'ny 9:00 ny zoma. Ka dia isan'andro dia misy ny podium isaky ny hariva nasanantsika rehetra amin'ny fotoana io fa misy ny kilalao an'ankizy maro isan-karazany misy ny zavatra maro mety ho surprise amintsika rehefa tonga ao amin'ny toerana io tsika dia isaky ny amin'ny 9:00 zany amin'ny fanomboana ofisialy manomboka amin'ny asoma io. Ya, dia ankasitrana Andriamatoa Bruno sy Madame Luziane mitondra ny tsara fantatra mahakasika ny kermesy izay ho tanterahana ao amin'ny ekara Tsaramandroso na ao amin'ny fiangonana katolika Tsaramandroso manomboka ny 17, 14 ary ny 15 volana septembre ho avy izao. Mangasitraka anareo ny vahiny teto amin'ny fampahalalam-baovao ny radio Tele Nakay. Izay ny fandraisantsika ny vahiny tamin'ity atoandro ity fa vaovao mampalahelo kosa nodimandry omaly maraina Andriamatoa Firmin na Imam Sabe izay fantatry ny rehetra eo amin'ny tontolon'ny fitaterana régional. Izy no isan'ny tompon'andraikitra amin'ny fanarahamaso ny taratasy ho an'ireo fiara rehetra izay voaka sy hiditra ny tanànan'ny Mahajanga izay manao ny zotra régional izay. Horantsika ny fampifantarana ny zavamisy. Nodimandry ny alatsinainy fa 5 volana septambra teo i Firmin na Imam Sabe no afantarany rehetra azy. Contrôleur au contrôle de départ avy ao anivo ny fédération na fitaterana zotra régional eto Mahajanga. Mitantara ny fahafantarany ny Imam Sabe ny mpiara-miasa aminy avy ao anivo ny zotra régional. Raha momba ny tompokla Imam Sangamba ny mahazo Firmin moa ny tena anarany. Fa hoe ny Imam Sabe no tena fahafantaran'olona sy mivahoaka eto Mahajanga indrindra party Sotema iny. Izy moa zany efa miasa dia miasa amin'ny fond tokoa izy. Ary izy zany efa miasa dia miasa mahitsy. Sarotiny izy amin'ny asa raha ohatra ka misy zavatra tsy mifanojo ao aminatiny lafiny fitaterana izay andreketany ato amin'ny contrôle au départ. Izy olona droit be izy. Izy zany raha vao misy zavatra tsy mifanaraka amin'ny lalàna zany anaty fandikan-dalàna zany indrindra amin'ny resaka vérification papier zany dia tsy ekeny mihitsy io fa mila régler zany le atota taratasy zany ianao zay izy vao afaka mandrany fa averina ny mihitsy ianao hoe andana aloha avozy io taratasinao io vao afaka mandeha anao na fa vita chargement tômôbila dia tsy maintsy midina ny entana afindra tômôbily kafa satria etitra be mihitsy izy atao amin'ny asa anatin'ny contrôle au départ. Izy moa zany dia olona tsopo ary tsotso-piainana ary mandray olona tsara izy ary afaka mifanakalo hevitra sy afaka mifanerasera amin'ny olona rehetra na ao anatin'ny setry ny asan'ny fitaterana na ivelan'ny asan'ny fitaterana dia mifandray amin'olona tokoa izy ary tsy manana olana ary tsy mametraka olana aman'olona zay miresaka aminy na miaraka aminy. Mola andrasana amin'ny fokotany manjary soa eo ampita ny bloc 5 ny razana ankehitriny ampita eto ihany ny fandaram-potoana avy amin'ny fianakaviany. Anisantsika ny fotoana amin'ity atoandro ity dia hoe ny amin'ny fokotany ny Antsahavaky iny itsika. Isan'ny mampikaikaika ny mponina ao amin'izay faritra Antsahavaky fokotany mangarivotra izay ny trangany tsy fandriampahalemana raha ny fanadihadiana nataony mpanao gazety izay nidina teny an-toerana. Horantsika ny fanampanzavana iarahana amin'ny sitraka Rarinjatovo. Mirombo fitaovam-piadiana mihitsy ireo mpanendaka manatanteraka ny asa ratsin'izy ireo ao amin'ny faritra Antsahavaky fokotany Mangarivotra. Tsy mifidy ora izy ireo fa rehefa mangingina
dia lasibatra ireo mpandalo tranga matety piseho ao an-toeran'izy io tatoato raha ny fitarainan'ireo mponina. Ry zareo ho any mpitandro filaminana moa ko miteny hoe bara 1 heure mihidy nefa eto aminay loatra eto ny bara eto aminay manao karaoké dansine jusqu'à amin'ny 4 maraina dia gagabe zay tsy matory mipiraivodrindrina mpiaramonina mijaly matsiaro mijaly zany ny vahoaka ty ambalanomby mandefa fitarainana any amin'ny président Fokotany fa tsy hainay mivaly natreto hoe nahoana dia le mpanendaka eo amin'ny terrain lycée technique tena misy dia tena misy fa zay aloha mbola tsy voatra eto fa efa misy voto eo enjena dia misaoty ao amin'ny fasana ry zareo fa le izy zany matetika le olona avy any ivelany miandry amin'ny tamboho hatramin'ny siny tamboho zany maizina be tsy hita mihitsy rehefa ivoaka anao na hiditra tsy hita hoe izy ny miandry eo fa anao efa tratrandreo ampovoan'ny terrain eo no ana vao vetivety zao teo nisy mpitandro filaminana nendandreo hatramin'ny vehivavy manendaka aby teo fa efa kobokobony zany sy efa arakaraka ny hoe izy le olona fa feo zany ny fantany fa mbola anao recherche aloha izy atreto. No mafisana ireto mponina ireto hatrany ny antsoava ataon'izy ireo amin'ny mpitandro filaminana mba anamafisana hatrany ny fisafona ataon'ireto mpitandro filaminana ireto fa mahatsiaro mijaly ireo mponina raha ny fitaranana voaray. Hoarantsika miverina hoarantsika amin'izao atoandro zao ireo filazana zay voaray teto amin'ny radio tele nakay. Taratasy fisaorana izay fianakaviany ravinandrasana dia ny surveillant général ny CEG Charles Lionel mianakavy dia maneho taona ny fisaorana antsika rehetra sy ankanavaka tamin'ny nahalasany ny zanaka malalanay ravinandrasana organique Ulrich antsoina hoe Tanik vapetraka tany amin'ny fasandrazana Anjanov be fandrina varatra ny razana ka dia manao itona ny fisaorana antsika rehetra tonga nanotrona sy nampionina ary niarany zaka taminay ny mavesatra. Tolorana fisaorana itona ny DNTP sy ny Cisco ny majanga voalohany niaraka tamin'ireo mpampianatra tsy ankanavaka ny mpampianatra ny CEG sy ny EPP Charles Lionel ny fiombenambe ny mpampianatra ny CEG ny mpiara-mianatra tamin'ny maty tao ambondrina Antananarivo ary Antsirabe ny fikambanany tsy mialalao be fandrina varatra ireo iray fiaviana be fandrina varatra Andranovo ireo dokotera rehetra teny Androvo ny service élevage ny mpiara-monina avy amin'ny commune Mahajamba ny piasan'ny banque BFV ny mpiara-monina rehetra tao Mavokatsimo Mahajanga be singanina amin'izany ireo malagasy karana tonga nampionina anay ny fitanterana Kofia ny fianakaviana manontolo ny rahavavy ny anadahany ary ny vadiny singanina manokana ny autopièce de l'océan tsara mandroso ambony ny havana sy tapaka ary ny namana rehetra ialana antsiny ho an'izay rehetra tratranso noho ny afenondrano pelota misaotra indrindra tompoko hoy ny fianakaviana. Izay makasika an'iny fa efa vonona kosa ny sary izay mifandraika amin'ny fahatongavan'ny Papa François teto Madagasikara nanainga ny maraina teo ny Papa François niverina any Vatican nisy ny teny fisaorana noentiny tompon'andraikitra avy anivon'ny fiangonana katolika eto Madagasikara nandritra ny fandraisana an'ny Papa François teto amintsika hoarantsika ny fanampanizavana amin'izay rehetra zay. Sy ny fitondram-panjakana ka nahatontosa izao famangina Papa François izao. Ny Premier Ministre sy ny mpikambana ao amin'ny gouvernement ny mpandrindraka ampobeny ao amin'ny fiadiana ny Republika sy ireo mpiara-miasa aminy ny logistique ny arifeno ny serasera ny mpitandro filaminana isan-tsokajy ny nandraikitra ny fahasalamana ny fitaterana ny mpanao lalana ny jiro sy ny rano ny era Madagasikara sy ny tompony andraikitra rehetra tao amin'ny seranam-piamanidina Ivata ny fiadidiana ny tanàna ny Ivata sy Antananarivo renivohitra. Ianareo mpiara-miasa akaiky aminay eo anivo ny fivolonam-beny eveka no tendrenay hanomana ny famangian'ny Papa. Ny mpandrindraka ampobeny, ny liturgia, ny serasera, mpandrindra diocésaine, fahasalamana, ny union des supérieurs majeurs, vovonan'ny tanora, sepal ary indrindra ny volontaire. Ny diocèse d'Antananarivo, tariny archevêque sy ny évêque mpanamby, ny vicaire général
ary ny FFVA re paroasy nandray ny mpivahiny avy any amin'ny diocèse ivelany Antananarivo. Sorona toy izany ireo olona tsara sitrapo rehetra nanampy tamin'ny sosikevitra na foy vola aman-karena sy fitaovana, indrindra ireo avy amin'ny sehatra tsy miankina secteur privé. Ty fitsidiana apostolika ity sy ny afatry ny papy. Isorana ireo mpiasa tsy ankanavaka nandray anjara tamin'ny fanorenana fototrafitrasa, tamin'ny fambolena aritra sy tamin'ny fametrahana ireo estrade sy ny fandravahana ny toerana. Isorana ireo mpino rehetra na katolika na tsy katolika na neo fimbonana tamin'ny reny fotoana ireny. Farany misaotra ny voaka malagasy rehetra tsy ankanavaka na neho ny fahendrena malagasy dia ny fihavanana, ny fahaizana mandray vahiny, ary indrindra ny fiombonam-po tamin'ny fitsidihan'ny Papa Ray Masina. Engany ho tafapaka any amintsika tsiraray sy any amin'ny isam-pianakaviana ny fiadanana sy fanantenana na fafiny Ray Masina François. Mahafalanay ny manambara aminareo fa naneho mivantana ny afaliany sy ny fahafampony ny Papa François na dia fotoana fo aza no nihonana tamitsika, ary gaga izy nahita ny hafanampontsika sy ny firaisan-kinantsika ary ny fahaizantsika mandray vahiny. Mitso-dranonareo zahay evekanareo. Saotra betsaka. Itsodrano sy tsimbignatsika ny Andriamanitra mahempanzavatra rehetra dia ny Ray, ny Zanaka sy ny Fanahy Masina. Amen. Ny tantana ny diantsika ny Kristy. Isaorana ny Andriamanitra. Izay ny teny fisaorana noentin'ny fiangonana katolika ho an'ny vahoaka malagasy tsy ankanavaka mahakasika ny fitsidiana nataon'ny Papa François teto Madagasikara. Tonga eo amin'ny fotoana narantsika ny vaovao misongadina an-gazety amin'izao fotoana izao, izay ho tatery ny sitraka randratovo amintsika. Ireto indray ireo lohateny gazety nisongadina tamin'ny tsy andro ny talata 10 ny volana septembre taona 2024 ity toy ny efa mahazatra dia ny gazetiko avy hatrany no antsika niboana azy. Eo amin'ny tranga mpiaramonina manjakandriny maty niatona tamin'ny hazo efatrandro vao hita izay hitantsika eo amin'ny pejy fahaefatra. Eo amin'ny tontolon'ny finoana FLM anangana université any Fianaratsoa izay hitantsika kosa eo amin'ny pejy faharoa. Fifidianana komunaly toa miandry ny fotoana farany ireo kandida vao androtsaka ny dosieny izay hitantsika hatrany eo amin'ny pejy faharoa. Fanadinana BEPC nisy diso ny lazahadina malagasy izay hitantsika eo amin'ny pejy fahadimy. Papa François idododo ody any Vatican anio izay hitantsika eo amin'ny pejy faharoa. Ho an'ny gazety taratra indray kosa 67 hectares efa intelo ny gadra mbola tratrana nendaka indray izay hitantsika eo amin'ny pejy faharoa. Trangam-piaramonina trano vonon'olona narahana fandrobany telo lavo aheloko aigadra asa anterivozina 10 taona izay hitantsika eo amin'ny pejy fahatelo. Fiona ny seni sy ny prime ministre aoka tsy andro fotoana farany ireo kandida
izay hitantsika eo amin'ny pejy fahaefatra. Ho an'ny gazety tia tanindrazana indray kosa vovoka sy atsika teny soa mandrakizay ray namony ainy 12 nahiditra hopitaly izay hitantsika eo amin'ny pejy fahadimy. KMF Knoe mila fahamatorana ireo mpanao politika izay hitantsika kosa eo amin'ny pejy faharoa. Alatromby amanondry amanjato ny tany atsimo mandeha ny fanadihadiany ny zandary izay hitantsika eo amin'ny pejy fahaenina. Ho an'ny gazety Jejo kosa be orisika namidy valarivo ny kosa lany daty izay hitantsika eo amin'ny pejy fahatelo. Eo amin'ny tontolo ny bika manaingo kosa sakafolo mampidina tositra izay hitantsika eo amin'ny pejy fahaenina trany. Ary ny gazety Bojino etsika mamarana azy Paul Lakitry ifarana tsy ho ela ny fiarahany Messi sy ny FC Barcelona izay hitantsika eo amin'ny pejy fahadimy. Fanondranana tsokosoko biby lava maina milanja 4,700 kilao tratra ny ladoany izay hitantsika kosa eo amin'ny pejy fahaefatra. Fa misy ny fandaram-potoana avy anivon'ny fiangonana VAOVAO ny oloko eto an-tampon-tanàna ny Mahajanga izay ho taterina ao anatin'ity fampifantarana ity. Atolotra ny araba ho antsika rehetra manaraka an'izao vaovao izao mahita indray ity fanentanana ity izay arahana amin'ny pasteur Rijasombo avy ao amin'ny trano fivavahana VAOVAO-ny oloko na ny fiangonana VAOVAO-ny oloko eny Ampasika Mahajanga-be ambadiky ny orinasa Komama izany hoe ao ambadiky ny microfinance eny Mahajanga-be zany. Manana fotoana miavaka indray isika ny asabotsy ho avy zao izay arahana manokana indray amin'ireo ray aman-dreny pasteur avy Antananarivo dia ny pasteur Odon zany andriana tenaina sy ny délégation maromaro ifanotona amintsika ao anatin'ity asabotsy ity ao anatin'ilay lohahevitra hoe falimbavaka eno eo fitombe mpanafahana izy io. Zavatra mahafinaritra tokoa no iarahanao satria isy tenin'Andriamanitra izay anangana ary anorona fototra tsara indray ho an'ny fiainam-pananam-pino zany na ho antsika kristianina indrindra ho anao ihany koa mety mbola tsy mivavaka na hoe mbola tsy kristianina angamany dia asainy ianao tonga fa asoanao dia asoanao fotoana anao délivrance matanjakantsika mahakasika indray natao hoe fanahana tsy fanjariana na ozon'ny trosa na io karazana fanahana fahantrano io isy taridalana mazava ihany koa nefa ny avy amin'ny tenin'Andriamanitra atonga anao andray valibavaka io eo zany petabe nefa nahita vokatra maro nefa nahita fahasoavana indrindra isaky mandalo reny ray aman-dreny pasteur ireny izay zava-dehibe tokoa satria ny fandalovana mpanompon'Andriamanitra ohatran'ireny matetika dia misy karazana zavatra tian'Andriamanitra ho vaina foana ary misy zavatra tian'Andriamanitra ho apetraka foana ho amin'ny fiainan'ny mpino zany na amin'ny fiainana kristianina izay indrindra no tsy salasalainay androany ary zay ny karako eto ifanentana amintsika mianakavy zany iomanadeny zao amin'ity fotoana anio ity makasika an'izay etsika angezabe izay ho tontosaina ny asabotsy ho avy zao zany ao anatin'io fitombe mpanafahana io andraisanao izay valimbavaka ianao izay ary fananganana fototra mihitsy fototra kristianina ao amin'ny tontolo ara-panahy zany mba hatonga an'ireo karazana olana tsy hiverimberina mety nisy fotoana efa mivavaka ihany ianao nitahin'Andriamanitra dia avy eo votsina indray fitahina misy karazana zavatra ohatran'izany ary niraisinao ohatran'ny hoe valimbavaka ilay izy nefa ny avy eo tsy hitahy indray dia misy tenin'Andriamanitra zany izay anangana tanteraka ny ara-panahinao ahatonga anao andray valimbavaka hitoy foana zany no fahasoavan'Andriamanitra ny fitahin'Andriamanitra ny fanambinan'Andriamanitra ao anatin'izay ina moa ry havana ny tena antony anasanantsika eto tsotra satria Andriamanitra dia mahita hoe misy karazana zavatra tsy ho voavaha mihitsy eto ambany masoandro na eto ambonin'ny tany zany indrindrindra eo amin'ny fiainana-tokantrano fiainam-pitiavana hitan'Andriamanitra hoe misy zavatra tsy mety miova ao raha tsy miditra tsehatra eo Andriamanitra ary zay ny anton'ity fotoana ity ho anao tratrana fanilikiliana ohatrany hoe ao an-trano tonga dia miatampoko nareo mivady misaraka misy antony daholo reny rehetra ireny ary zay zany mahatonga antsika le hoe manangana fototra mihitsy atonga anao ho kristianina matoky mandray valimbavaka ho tafajoro amin'ny fanomponan'Andriamanitra izany ary tsy vita an'izay fa misy ny karazana asana devoly na ny ataka zany ataon'ny fanahy-ratsy araka ny fampiarezana farany hoentsika dia le hoe ny satana dia milofo fatratra hikororoka zany hoe misy karazana asana devoly zany dia tena manao nainy tsy zavatra mihitsy ny devoly manao fomba rehetra amotehana andravana andringanana eo anatrehan'izay rehetra zay nefany tsy mipetraka koa Andriamanitra fa te anangana anarina ary anangana fototra tsara indray ho antsika mianakavy ho anao mahatsampa hoe tena mafy
ary efa ianao miatra manainao tsy hitanao intsony ny vaolana lany hevitra tanteraka ianao ity mbola misy fotoana tsara ho anao ny amin'nisany velona mbola misy azo anteneny dikany de hoe amin'ny fotoana mbola mahita ianao mahita an'izao fanentanana izao de mbola misy azo antoka ny amin'ny hoavinao ny amin'ny fiainanao ary misy fanantenana tsara io miaraka amin'ny jesosy ka ofitiniko angambany de hoe fotoana be no arahantsika mianakavy ny asabotsy ho avy zao amin'ny 7 ora maraina eny amin'ny trano fivavahana vahoany olo koa ex-ofy matapa asika majanga be ambadiky ny orinasa komama raha ao ambadika ny microfinance raha vanala kely anao de hôpital pepe barday raha vaty amin'ny scory anao de ohatrany de hoany amporo de mahita 4 semaine eo aloha eo rehefa afaka ny rond-point io zany ohatrany scory io de eo any trano fivavahana vahoany oloko ny alarobia koa nefany de tena zava-dehibe larobia atoandro rapide zany larobia atoandro amin'ny 12 de manana fotoam-bavaka tsika zay makasika an'izay sekoly fitahina sy mifanasitrana iresantsika makasika amin'ny fandarana tena koa indray ny miaraka aminao natan'izay sady ampianatra anao ny amin'ny fampitomboana ny eo am-pialantanana fahafahanao miaina ihany koa amin'ny fiainana feno fiadanana miaraka amin'Andriamanitra ka ohatran'izay ngamba ny fotoanantsika io iresantsika ny fiatohan'Andriamanitra ihany koa zay fotoana alarobia atoandro amin'ny 12 izay ngeza be nefa ny fotoana amin'ny asabotsy zao raha tena tsy afaka ianao ny alarobia hoe tongava ny asabotsy amin'ny 7 ora maraina fa ifanentanao tsika andray taridalana ianao taridalana mazava tsara nitondra ny afatra ao moa sy ny vavaka amin'izay dia ny pasteur Otto Andrianantenaina miaraka amin'ireo délégation maromaro matetika ohatran'ireny fahatongava ny isam-bolana ireny eto amintsika mahafinaritra ny fiarahana tongava samy fampilaza azadino sabotsy ho avy zao amin'ny 7 ora maraina ny alarobia amin'ny 12 ora tandro samy io tahin'Andriamanitra veloma tompoko. Izay makasika ny fandaram-potoana avy anivon'ny fiangonana VAOVAO ny oloko eto taptanana ny Mahajanga hoarantsika manaraka izao kosa ny filazana voray tamin'ity atoandro ity. Taratasy fisaorana izay fianakaviany ravin'andrasana dia ny surveillant général ny CEG Charles Ronel mianakavy dia maneho taona ny fisaoranantsika rehetra sy ankanavaka tamin'ny nahalasany ny zanaka malalanay ravin'andrasana organique et ulrich antsoina hoe tanik vapetraka tany amin'ny fasandrazana Anjanov be fandrina varatra ny razana ka dia manao itaona ny fisaoranantsika rehetra tonga nanotrona sy nampionina ary ny aran'zaka taminay ny mavesatra tolorana fisaorana itaona ny DRNTP sy ny Cisco ny majanga voalohany niaraka tamin'ireo mpampianatra tsy ankanavaka ny mpampianatra ny CEG sy ny EPP Charles Runel ny fiombenambe ny mpampianatra ny CEG ny mpiara-mianatra tamin'ny maty tao ambondrina Antananarivo ary Antsirabe ny fikambanany tsy mialalao be fandrina varatra ireo iray fiaviana be fandrina varatra Anjanov ireo dokotera rehetra teny Androvo ny service élevage ny mpiara-monina avy amin'ny commune Mahajamba ny mpiasan'ny banque BFV ny mpiara-monina rehetra tao Mahavokatsimo Mahajanga be singanina amin'izany ireo malagasy sy karana tonga nampionina anay ny fitanterana Kofia ny fianakaviana manontolo ny rahavaviny ny anadahany ary ny vadiny singanina manokana ny autopièce de l'océan tsara mandroso ambony ny havana sy tapaka ary ny namana rehetra ialana antsiny ho an'izay rehetra tratranso noho ny afenondrano pelota misaotra indrindra tompoko hoy ny fianakaviana. Izay ny amin'iny fa tonga amin'ny fotoana narantsika ny vaovao misongadina eo amin'ny sehatra iraisam-pirenena isan'ny mbola mitana ny laharana voalohany amin'izany ny korontana sy ny fifamonoana ny seho ao Afrika Atsimo amin'izao fotoana izao dia amanjatony ireo teratany nigeriana nangataka teny amin'ny masivony ao Afrika Atsimo nangataka ny amerenana azy ireo any an-tanindrazana hoarantsika ny fanampanjavana eo amin'ny sary ny France 24. Misa enjato ireo teratany nigeriana mipetraka any Afrika Atsimo nanantona ny masivony ary nangataka ny fandefasana azy ireo ody an-tanindrazana taoreny ny fanafiana sy fifamonoana ny seho tany Afrika Atsimo tato anatiny herinandro vitsivitsy izay raha ny fantatra miisa 12 indray no namoiny ny herinandro lasa teo noho ny fifandonana ny seho ka teratany nigeriana ny ankamoran'izy ireo ny alarobia izao ho isy ny sidina voalohany itondra ireto teratany nigeriana ireto hody any an-tanindrazana aorian'io ho isy hatrany ny sidina ahafana mitondra ireo rehetra hody any Nigeria miaina ao anatiny ororo tanteraka ankehitriny re mpivahiny rehetra mipetraka any Afrika Atsimo noho ny fanafiany fandrobana ary famonoana ataony tompo tanàna azy rehetra maro ny naratra maro ihany koa ny toeram-pivarotana simba
no ny fifandonana anseho tao anatiny herinandro vitsivitsy zay. Efa miezaka ny fanjakana Afrika Atsimo amerina ny fandriampahalemana am'lôny ary efa manaparitaka mpitandro filaminana ihany koa manerana ny tanàna rehetra. Tao anatin'ny sary tsy akiteniteny izay narantsika teo iny ny zava-misy amin'ny kianja filalavam-baolina iray any Alemana. Ity kianja ity izay efa lasa nisy ala ary naniry avokoa ny hazo rehetra izay tao anatiny. Raha ny fantatra moa dia isan'ny efa tsy nilalaovana volana maromaro ity kianja filalaovam-baolina izay lasa feno ala eny ambonin'ny kianja ity. Lasa toerana fitsangatsanganana ho an'ireo teratany Alemana eny amin'ny manodidina izany kianja filalaovam-baolina izany. Dia izay ihany koa no amaranantsika ny fotoanan'ny fampahalalam-baovao tamin'ity atoandro ny talata 10 volana septambra 2024 ity. Kasitrahantsika rehetra nanaraka ny fampahalalam-baovao hatramin'ny farany. Kasitrahana ihany koa ny namana mpiara-miasa rehetra niarana natontosa sy nampita ny vaovao rehetra tany amin'ny toerana izay misy antsika tany. Mametraka ny veloma amin'ny manaraka indray. Veloma tompoko. Faradoboka cours CPE deuxième vague ho an'ny baccalauréat. Mbola mitony ny fisoratana anarana eny amin'ny bureau cours CPE Arembis Plaque Barday Ambomandamina sy eny amin'ny CPE Mangarivotra 50 metatra miala amin'ny bureau Fokotany. Fidirana ny 20 ny volana septambra. Cours CPE nanolotra nateo ny vaovao.